Voalohanteny aloha de mampahery antsika Malagasy rehetrarehetra zay miatrika izao zavatra miseho rehetrarehetra eto amin'ny firenena izao. Androany tsika de hianatra mahakasika ny hoe raha vao manomboka mianatra gitara na vao manomboka mahazo gitara, ankoatran'ny hoe miregle sy mianatra mamolaka tanana, dia ireto zany mba misy zavatra mila ianarantsika. Voalohany resaka accord. Ny accord tena be da be ny accord hitantsika ao amin'ilay application atao hoe Moby Dick ny accord, fa tsy izy rehetrarehetra hita ireny akory de ho afaka ampiasainao anaty hira daholo. De rehefa hametraka accord ianao voalohany mila tsy mipetaka amin'ny vatana ny tanana fa sokafana tsara, de ny poignet aforitra tsara, zany hoe ohatran'izao zany, tsy atao ohatran'izao fa ohatran'izao, ezahana ohatran'izao. De ny ankihibenao dia mipince na eo afovoan'ny ato amin'le manche ambadika, zany hoe eo afovoany manao ohatran'izao, na somary ambonimbony kely, zany hoe le mipoitra kely, na zany izy mipoitra kely na milentika ao ampovoany ohatran'izao. De faharoa ny arpège misy karazany be da be. Misy zao ohatra hoe ohatra ohatrany hoe misy indray ohatrany hoe isan-karazany zany, de ianarana tsikelikely izy arakaraky n'izay hira mba tonga eo anoloanao fa tsy voatery hoe tonga de ho hay iray andro. De tandremo tsara rehefa mianatra, aza misafidifidy hira fa zay hira hita de andramo daholo. Manarak'izay rehefa manomboka mahay accord ianao manomboka tsy de marary ny tanana, fa ohatra hoe hanomboka hampiasa accord barré, de miezaha manao zavatra mivelabelatra mba hahatonga ny accord barré anao haneno tsara. Ohatra hoe exercice ohatra hoe un quatre na un de cinq, ohatra zao hoe de izy tsy tonga de takatra fotsiny de ataonao misaoty aty ohatr'izay, fa rehefa zatra ny tananao afaka tsy hahetsika anao ohatr'izao, de afaka atao ohatr'izay koa le un quatre iny tena ilaina be mba hampisabaka tsara an'le tanana. Aza adino foana le base hoe poignet ohatr'izao. Rehefa manombonomboka hainao iny de manomboha am'izay mianatra an'ireny gamme ireny, ohatra hoe zay hitanao amin'ny YouTube tsy maninona, na fampianarana ataoko na ataona vazaha, ohatra hoe do ré mi fa sol la si do, de iny ianaro amin'ny case rehetrarehetra, ohatra ny ataonao aty de miakatra de ohatr'izay. Ilainao be le manova anazy amin'ny tonalité maro satria manampy any sofinao haranitra le izy. Rehefa manomboka folaka ny tanana de aza misalasala mihitsy mampiasa médiator. Médiator midina miakatra, midina miakatra, ohatra ny le gamme teo zao nanaovanao anazy hoe de ny zavatra hitako matetika rehefa mampianatra de misy karazana mpianatra sasany dia maika hanao rapide be, ohatra ny hoe mahay gamme izy hoe tsy maika ohatr'izay fa alaivo tsirony tsara, alefa so miadana, na mbola afaka ataonao miadana noho izany ary tsy maninona mihitsy, fa aza maika hiditra amin'ilay hoe miridaridana be fa tsy de mahasoa zany. Zay aloha ny vidéo antsika androany. Raha nahafinaritra anareo ny fizarana izay nataoko de soraty eo amin'ny commentaire hoe tohizana, de tohizantsika amin'ny fotoana hafa, fa 19h30 eto Madagasikara foana ny fotoana ahafahantsika manao publication. De mirary antsika rehetrarehetra mahereza daholo de misaotra tompoko.